Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Makua Entertainment et JR Prod vous présentent Makua Tour 2022, le dimanche 30 octobre au Palais des Sports Mamasn. Un spectacle inédit, hors du commun avec Shine, Denise, Jasmine, Boy Black, Dalvis, Shadowbanks, Lion Hill et El Joe. Les billets sont déjà en vente sur Ticket Place. Sponsor officiel, Telma. Ela hoe tistinay. Ya. Misaotra betsaka. Fa ty zany tsisy ankoatr'ity a. Tsy misy io satria tokana ihany. Ny anay tena peintre a, ny peintre anakiray ihany ny ataony. Tsy misy mitovy amin'io zany maneran-tany a fa tokana io dia tokana. Zay ny tena peintre. Fa ahoana tsisy an'le cadre? Nataoko ao anatin'ity le izy a, mba ho hiaro mihorongorona ao. Dia ianao ihany mitady an'le cadre a, na le doré a, na reny le bois de rose. Io zany tena tokana aman-tany io a, misy sarina hazo manao ohatran'izao eo dia misy trano a, hazo midoroboka any ambanivohitra. Aleo tsika ry zareo lasa anao ihany le izy. Allô? Allô? Lasa le rangahy ihany le izy. Aa! Tsara tsara vidiny. Aa! Tonga dia hody aho zao ka. Aa! Tonga dia hody aho. Ela tapahako aloha ianao vao miverina indray le rangahy. Hono hoa, 10 taona, zany hoe ity zavatra ity zany misy valeur tena grave Tena misy valeur be ramose a, tena misy valeur be. Hatsembohana ny ino, 10 taona, 10 taona, zany hoe zay mahatonga an'iny lafo be. Zany hoe raha herintaona na 2 taona nanamboatra an'le sarina tanàna, le sarin'le ohatr'izao misy. Taloha misy beravo be doroboka io. Dia efa miha-antitra dia efa samy le tahotahony sisany eo. 10 taona ity? Aa tsy 10 taona manao azy fotsiny fa iray volana ihany manao sary. Dia 9 taona sy 11 volana mitady mpividy. Izay no mahalafo vidy be azy. Ee izay no misaotra betsaka Ramose. Oh. Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izy izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, Torakely, natolotr'i Nirimage.